trany trany dia ampitondraina atsika menakavy ny teny fiarabana topolasy etopoany endriky ny anahna na ny fampiarana na iany keo reoafanajana ny lalàna ny fitondrana ny fandalinana sy fanadyadina amtyaaam'zanyadevitra zany tsika satria tsapantsika loatra manko fa raha nisy fanjakana ny fandemby tamin'ny alalany reo repoblika tany amin'ny repoblika voalohan'ny faharofa telo ary izao repoblika faefatra izao dia anisany ireo tena nanitsaky its an-dalàna ary tsy nanaja anjany fepetra aminadidy amandalana samyhafa izany izao fitondra-panjakana izao ny atao hoe fepetra amina didy amandalana dia manomboka any amin'ny lala-pandroenina sy ny lalàna farany ambany indrindra zay ifampifihezana amin'ny tany sy nyfanjakana ka tsy misy ambon'ny lalàna miainga de ambany ary atrany atapony satria ny lalàna de natao hampiarina hoany rehetra ary fihezin'izany lalàna avokoa ny tompona andraikitra si reo vahoaka madinika arak'izany tsy anasokajina ny fampiaran-dalàna ny aminy hoe reto vahoaka na ireto mpitondra fanjakana na ireto tomponandraikitra ambony zay mpitondra fanjakana ka mety manina fahefampanjakana ka tsy azo ampiarina lalàna tsy oatran'izany ny endriki ny atao hoe fanjakana tandalàna ary tsotsonrany ihany any ko ny fanjakana repoblikaa zay manaja ny lalàna amin'ny alàlany lalam-panodrenana zay fototra iorenana izany repoblika izany ny zava-misy araka ny namarantsika teo de hoe raha nisy tena fanjakana zay a nanitsaka lalàna de ty fanjakana andriamana toy ianydrendrena ratsy oelony ity tsy fitetehiteny fotsiny zany na hoe teanasoketa ny fanjakan' iandy rajoelona fa zava-misy zay iainana saiky hoisan'andro san'andro ny amin'ny hoe taky izao ndray nofepetra na hoe totoa izao indray ny mety hoendriky ny fantsahan-dalàna sy izay mety ho tranganjavatra anisy tami'izao fitondram-panjakana izao ritma na hoe nnanandit nyimtonalatskakely nyarahnyaina tami'zao fanjakanyanraelona zaoyaesongiatarey ohatakaantnana nyafanasokajina ny fisarahmpahefana eo amin'ny fahefanatelo lehibedia ny fahefana mpalatanteraka ny fahefana mpanao lalàna ary ny fahefanampitsara tsy tafapetraka araky ny tokony ho izy iza ny fisaraha m-pahefana izany ny fisaram-pahefana manko no endriky ny fanjakana repoblikana ary ny fisaraham-pahefana ihany ko no endriky ny demokrasia fa ny fisaraha m-pahefana ihany koa no fampianana ny fanjakana tandalàna mba atongavana any amin'ny fanjakana tsaratantana ka raha tsy tafapetraka izany fisaram-pahefana izany na separation de pouvoir eo amin'ny pouvoir exécutif pouvoir legislatif ary pouvoir judiciaira de verintsika izany fa fanjakana tsi rehefeso mandidy no misy eto madagasikara de apetraka tokoa ny fanotanina ny amin'ny hoe voaja ave izany fisaram-pahefana izany sa ny executif ihany um, no mibaiko arak'izay teny i baiko o ny sy milalao arak'izay tiny lalaovana ny maro anisa enyny vao ny anteny meram-pirinena sy ny maro anisa eny amin'ny anteny merandoolona ka tsy voajany androm-panjakana sy my fisaraham-pahefana ny amin'ny hoe pouvoir legislatif fa inona tokoa moano tsy nandalo teny am'izany fahefana izany fa natao sy si, no baik iony mpanatanteraka arak' izay tiany anaovana azy ary no lalaoviny arak'izay tiny hitondraanazy ny maro anisa teny am'ireoa androm-panjakana roa nolesahantsikareo dia ny sambrabasy sy ny shambraota ny antenymerampirnena sy ny antenimerandoolona povoira judiciaira moa zany de tahaky ny hoe boite lettre handalovan'ny taratasy zaya ataon'ny mpanatanteraka ny fahefanam-pitsara eto amintsika ka na ny fahefanampitsara hiambina ny lalampanorenana azaa dia mampandika izany ary mampanaiky ny fandikana lalam-panorenana zay ataon ny mpanatanteraka na ny executif ohatrany he tsy de magaka ihany koa miritreritra izany satria ny mpisakaiza ny mpivady amin'ny andro mpanjakana roa samihafa no tafaraka ao anatin'izay a fanjakana izany ilany ao anaty exekutif ny ray ao anatin'ny acse ary ny sasany teo aloha de te atao anatin'ny gouvernemanta ary ny sasany de efa mpikambana teo aloha teo amin'ny acse fa saingy nanana ndraikitraindray atya ny voamera ampirenena maleo tena mzahana ny fifidianana akoatrany hoe misy sasany mpikambana ary tena mpikatroka matoky mpanohana ny fitondra-panjakana ary nahazo toerinambony eny aniovona ministera samy hafy eny fa nivadiny mpikatroka eny nivon'ny acc sy reo a fanenjehana rapolitika rehetra na mety horara zaya hametrahany fanoelana ny antota taratasy mba hanaovana fitoriana na, na nanaovana rekety teny ami'ireny ambara tonga ndrafitry ny fitsarana ireny kanefa very anjavona rehefa hoe ni mpanohitra na olona ava mn'nyfanoelana no mitory na ihany keo mety mikitika izaya somby pahefana sy izay mety voninahitry ny mpitondra fanjakana izay ka misy avy atrany ny mety hoe fahanginany antota taratasy zavatrany trangateto avokoa zany resa ntsika izany ka sy tafapetraka ho itsika lah hoe fisarahany pahefana na hoe separation de pouvart akotran'izay mbola anatin' ny tsy fanarahan-dalàna nataon'zao fitondram-mpanjakana izao ihany koa nlaya neutralité politique de l'administration ambara ny lala-pandroenana tsy fiandaniana ra politika ny fitondraan-drahrampanjakana ka tapotra nanao politika avokoa ary nampanaovana politika na ntafika na ny folohalindaha na ny fitsarana na ny fampiarana sy ny fanampiazana tsy maintsy miloko volomboasary ary manaraka ny rivotra volomboasary ireo endriky ny fitondrandra ra mpanjakana rehetra reo sasany aza moa de tsy mienatra mihitsiny amreoa représentant de l'etat na hoe solotena mpanjakana eny anivo nyfaritra sy distrika mampiseho ny fanohoanany nyloko volomboasary ary misy angazement politikua mihitsy arya indraindray am'ireo ny langazy na fa niokevitra sy position na hoe ny amin'ny zaya mety fandraisana fanabahkevitra raisinyreny olo reny de tsy tafapetraka mihitsy nylaya neutralité politique de l'administration fa ampanaovana politika ary omena baiky politika miainga av am'reny solo tenampanjakany reny reny olona zaya tokony hanajay zany antony na tonga ny lomarkaraalmanana rehefa nanao fanambarana ny amin'ny fanamafisana zay fampiaran-dalan' zay eto madagasikara izy de ny antso mihitsy anandrimatopray misitra lehibe ny fitondranraraha-panjakany chef de l'administration ianao izy izy no manana baiko afaka miteny ny mpiasam-panjakana am'nymahalehibe ny fitondranrahampanjakana anao ary izy any keo no tokony hanitsy sy hametoro marika any reny piasampanjakana ireny mba tsy hanao fironana aminany toko na kandida zay a hiatrika fivitianana ary tsy anao fanerena ihany ko am'y ratsana samy hafa any ambany fiadidin reny tompony andraikitra sy olombotendrympanjakana ireny na iany ko piasampanjakana ka apiasa anizany fa efa mpanjakana izany sy ampiasa iany ko am'izany andraiky mpanjakana izany ho annyantoko sy kndddamanoanananaitra izany lomakarahaalmanana mbola anatin' zay tsy fanarandalana izay ian ko no fiheverana fa fananany mpitondra fanjakana ny atao hoe fanjakana eto madagasikara tsy fanana ny mpitondra fanjakana kory ny fitondrandrarampanjakana ary tsy fananany mpitondra fanjakana akory ny fandraisana y fanapaha-kevitra araky ny disposition constitutionela fa fampiaran-dalàna izany ary fampanatanterahana ny endriky ny fitondradrampanjakana amin'ny alalany gouvernansana ny fitantanana ny firenena somary misy teny teknika resantsika amn'izany fa tsy mampaniny zany satria zay no ahafahana mampita hevitra amtsika mpanaraka ami'yfandarana ka rehefa zohoiana reo rehetrarehetra reo de ametrahana fanontaniana voaja sa tsy voaja izany ambarantsika izany tsy a tsy voaja ary nanyeo miyendriky ny tekxta nareo lalàna hifampifehezany arya dia tsapa ny fantsahanazao fitondrampanjakana izao lalam-pandreny na zay mivetesytsika izao fa reo lalàna samy hafa dia mbola noitsahany fitondram-panjakana e tamin'ny alalany didim-panjakana eny aza atramina noty avoaka na ministra manitsaka lalàna eto amin'ny firenena fa ambony zany re santsika izany betsaka ny fantsahan-dalàna nataony ty fitondram-panjakana ity akotran'ny constitution akoatrany raharaha eny nivo 'ny fitsarana de betraka reo raharaha mpitsarana na fitsarana ambara tonga samihafy io na fitsarana miady amin'ny kolokolo tokony hanatanterahana andreo raharahampitsarana rehetra kanefa de tovery anjaviny zany de mbola maneloelo any ambadimbadika any any lay fisiny ny tsindry samyhafa ary tsy ny afina tamn'izany ny tale general biankor nolaza fa rehefa misy raharahamafana de maneny ny telefony amin'ny alala ny tsindry samyhafa de apetrantsika ohatra ny fanotanina ny amin'ny hoe ay zaho ohatra ny raha raha momba ny jiramah fa nodikodonambola teo anivon'zany orinasa jiramah zany ary rahaverintsika iany kony raharaha de hoe aizahoa iza mikasika lay pri eceptionel sy lay nanyenjeanandreo tale teonnzany ornasampanjakanarama zay mananjo ahafatatra anzany vaka satiamnyonanaknabrhrahaiazayetesy piasaamzaofotonzao fa tsy tokony atoritory any h oaysy e nyvkateo am' kiapsa napindramina tamina kommunia sy tamina olona na ihany ko nomena amina orina safa mba hanaovana findramam-bola marobe raha ohatra ka fanitsahan-dalàna sy tsy fanarahan-dalàna ny reo santsika ary nampisongadina nyty fitondram-panjakany ity mihitsy zany zavatra maro vetesitsika izany sombony aza izany s ohatra vitsivitsy ny raisitsika rhaohatra ka hitanisy itsika di mahatratra pejy maro zany adalàna eo amin'ny endriki ny lalàna marobe nataony fitondra-panjakana ianyrahany tokony izy tsy tokony hotafapetrak eotsony la fitondrampanjakana ary nanotenan'izy filoampirnena rah de tokony iarany zany fampiarandalana zany satria tsy mizaka ny zompirnena malagasy fa mizaka ny zompirnena frantsay de miverona amyteny lay rahamato ministrany seraserany aminy hoe tsy misy amboniny lalàna eny na nytena n'izy filoampirinena aza nyministradikana mamato tena lay ministra m' resaka izany tsy maintsy hoaviny fotoana hiresahana ny endriky ny lalàna reheta zay ny dikaina sy nydinatoihany rehefa tonga ny fempitompiasana ka tsy maintsy hifarany zanytahakin'zaoavtriainantsikao hifarana fempitompiasana satria zay ny ambarany lala-pandreony hoan'ny folohan'ny repblika de tsy maintsy hotaterahana an fivitianana inazay de samy mieritreritra ny reetrany amin'ny hoe taizasytaizavy no fanarahan-dalàna natao ny fitondrana zay ananesy teo aloha ka mba ho fampiarana ami'yfanjakana tandalàna etat de droit dea tsy maintsy hiverenany zany ady evitra rehetrarehetra izany mba hohoan'nykoantsika faranyerinandro mino isika fa tsy farany herinandro hanadiovatena hoan'ny sasany ty farany herinandro ity ary miny io tsika fa tsy fahrany erinandro hiarovatena ho an'ny sasany ty faranyerinandro ity na fahnany erinandro hanaovana fampana tenana pokaty indray sy hitanysanalainga ho any vaoaka malagasy fa afahanany herinandro tokony handraisana fanapaha-kevitra ny aminy hoe be loatra tokoa ny tsy fanarahan-dalàna nataonay tamin'ny fitantanana ny firinena ka mba ty anaradia ho anina varavaram-be hivoana izay taky izay nataony makisala tany senegala io tantsika eo raha toga isy olona sahaka lesona arak'izay efanitranga teto amn'ny firinena sy taratra taty afrika ho an'izay endriky ny tena hoe demokrasia sy endriky ny fanjakana tandalàna izany zany zava misy zany malaza makasitraka tokolay makatelya tookola avy